any Buddha Sanya, Jerry Sarioe, Movie, Tanan Rayaman, Jen, V, Lifani Kinaway, Chas of Pesaila near Kish. Ra Arakitifana de Dinaiti, Deni Anton Voluan, Matungan Rayaman, Jen, and Defan Zanan Yas, Denuns Fala Lani's Rio. One nation in Faul and Tiso, Voluan Dinda, De Fanitanan. Fampianarana indray aman-dreny ny fiarahamonina ny mahazava-dehibe ny fampianarana aloha. Soa ihany fa efa misy ny komite manome fahalalana sy ampanaonao foana azy ireo satria efa misy ny lalàna mifehy izany. Tsy ny ankizy ihany moa no tohanana miaraka amin'ny komite fa eo ihany koa ny tetikasa entina manohana indray aman-dreny ireo ankizy karakaraina mba hanatsara ny fidiram-bolany sy ny fari-pianany ka hahafahany mandray an-tanana maharitra ny fanabeazana ny zanany. Tontolo anisan'ny saripady ny tontolon'ny asan'ny ankizy ka dia tsara ho fantatra ny lalàna amin'ny fehan'izany dia izay no nentiny ny fanadiadiana nentiny tantely androany. Ny fanadidintsika farany ho arahana androany dia momba ny raokandro malagasy. Fantaniana napetraka tao anatin'ity fanadidiana ity dia hoe ody sa fanafody ny raokandro malagasy ho valiana avy hatrany. Tapatapakazo, ravinkazo, ranoranon-javatra ary karazana zava-maitso, fotsifotsy, menamena isan-karazany no tazana raha vao manantona ireny mpivarotra raokandro malagasy ireny, ohatra eto amin'ny petite vitesse. To zavatra tsy misy dikany ho an'ny tsy mbola malala azy fa saingy fomba fitsaboana malagasy fahiny izay naomby tokoa. Misy mizara roa zany le misy fierofierovana, misy fanadiovana sy atao mba isoroana sy tsy iverenana an'ilay retina tsony tefa mietraika ry zany iny zany le sens curative. Tazana eny ihany koa ireo karazana vakana izay fampiasa rehefa mamonjy ireny fomba mampanao malagasy ireny. Io zany le fomba mampanao malagasy indrindra amin'izao le alamady, misy miakatra eny amin'ny tendrombohitra mohatra zay ny sasany hoe manompotsampy, tsy manompotsampy fa io zany karazana hoe le vakana tsy resaka sampy fa misy resaka toninandro. Maro koa nefa ireo mihevitra fa resaka ody sy mosavy ny tena ao ambadika ireny fivarotana tapakazo ravinkazo ireny. Mandahy izany nefa mangalaza André izay mpivarotra efa 50 taona izao. Ka misy mahatsara azy ireo hitsabona fa izay maharatsy azy ireo ohatra hoe hamosaviana na hanalanain' olona na hinarovanain' olona. 99% zany hitsabona olona fa misy 1% ihany tsy maintsy mbola le mpamosavy sy le mpandrangorangotra sy mpilalonain' olona izay ny ratsy. Asokajiana ho telo ireo zavatra amidiny André dia ny karazana tapakazo toy ny hazo lahy zao misy, vailava vamazanga misy, misy antinkokatra fay mba ny lamboentana di misy antinkoa ohatra hoe kolafo zany hoe composition reo misy karazakazo hafa bois de rose mimezany olona resaka bois de rose zahatra efikasy misy io manasitrana amin'ny bois de rose manasitra resaka sistisirkozy. Ireo ravinkazo maro isan-karazany momba ny tazo ohatra eo ny raha resaka ravikininina, eo ny ariandro, eo ny resaka kijejalahy, ny fitodifafana manasitrana momba ny resaka ny rhumatisme indrindra amin'ny rihina ho avy ohatra zao. Ary ireo ranon-javatra maro toy ny mena boay eto aminay zao misy ny tena fanasitrahana resaka asma ohatra na resaka momba ny resaka tratratra resaka reo problème respiratoire zany misy eto aminay menaka do. Misy hoe ranon-javatra indray a le fiazana amin'ny atao amin'ny sofina na atao amin'ny orina le kizy voan'ny donika na voan'le reto sofina am'le mandehanana lava anaty tempany eo resaka amin'ny amin'ny appareil auditiva zany a misy ranon-javatra atiteo anaty sofina de manasitrana. Toerana maro manerany nosy ny fakana azy ireo izay ireo mponina avy any mihitsy ny tonga eto Antananarivo mitondra azy ireo. Vao tonga ireo raokandro malagasy ireo izay entina ao anatina gony dia eny ambony talatalana avy hatrany ka azo antoka amin'ny fahadiovana. Exigena koa ngamba amin'izay le fahadiovana marina koa zay satria anatsabo sy anasitrana ve ilaina ny fahadiovana. Sarotina aloha zay miresaka fahadiovany kitika indray ve no apisy mikraoby nefa aretina misy. Mbola be mpampiasa tokoa raha ireny raokandro malagasy ireny izay ahitana malagasy sy vahiny ary ireo taranaka malagasy namidy tamin'ny vazaha fahiny. Traikefa ny ampifandalinana kely monja dia ampy hanomezany André toromarika amin'ny fampiasana azy ireny. De manory re hoe tia androny mahafaka an'le resaka retikoditra ohatra hoe misy le mpankotrahana
misy le pangotrahana ny rano dia arotsaka fotsiny izy misy le tonga dia miara-pangotrahana mihitsy misy le hoe tonga dia alona mangatsika amin'izao fotsiny tia sotrony ampangotrahana le izy ny akamaroa zany ampangotrahana ohatra hoe sary ny areti-po ndray zao ampangotrahana ny rano fa tsy sotroana mafana izy fa sotroana mangatsika amin'ny resaka fovato ariary zato ka hatramin'ny dimanjato na arivo ariary eo ny finosana na fihezana amin'izy ireny arakaraka ny masokarena koa nefa ny vola miditra amin'ireo mpivarotra ka miovaova le izy misy hoe mahazo amin'ny efatra arivo telo arivo isan'andro misy ny sasany malafo ray alina isan'andro iankina ny fiainana andre sy ny to azy ny fivarotana izany rokandro malagasy izany ka hitondrany hafatra ho antsika rehetra rehetra dia oka antsika samy malagasy zany a mba tsy hanamby mbanimbany n'le resaka ravikaza sy le resaka momba n'le arena pirenena misy eto amintsika ary mba tsy hosombasombana ny ala indrindraindrindra mba ho kajiana le zahatra kelikely tsisy atiny eny amintsika reny fa eo tokotanytsika ny izy fa azaza mety tsisy dikany nefa ny any faritra hafa mila andreny a tambavy sarobidy be ka tokony ho kajiana zany a voary tontolo sy le resaka ina moa zany espace verte aza miady mizavaboary so zarana mihinambary mbola betsaka ny olona ny mampiasa ny rokandro amin'izao satria mbola maro no mahita tombontsoa amin'izay a fa arakaraka ny safidiny tsirairay io dia mifarana sady ny dimakitsika androany a dia ny fotoanantsika manaraka amin'ny iray volana manaraka indray a mametraka veloma mandra-peona indray a manaraka